Efa miarahaba ny mpanaraka sy mpijery ny canal news rehetra indray ny tenako amin'izao fotoana iarahantsika izao. Ny resadresantsika androany dia momba ny diabeta, izany hoe ao anatin'ny campagne de lutte contre le diabete mois de mai isika atao amin'ny ristela amin'ny ti volana mety, izany hoe nanomboka tamin'ny latsinainy fahatelon'ny volana mea ka hatramin'ny soma faraparan'ny volana mea any no hetsika no ho atao. Dia no izay antony ao anatin'ny anatin'ny campagne atsika izay no anomezako ny fampianarana momba ny diabeta izany ho antsika rehetrarehetra androany. Ny zavatra ampitaina amin'izay fampianarana izay dia zavatra telo mazava tsara. Ny voalohany indrindra dia ny mahazava-dehibe ny fijerena ny tahan'ny siramamy isan-taona ho an'ny rehetrarehetra izay manomboka eo amin'ny telopolo taona eo. Ny antony ny tsy fampiasam-batana araka ny tokony ho izy sy ny tsy fanjarin-tsakafo be dia be eo amin'ny fiainantsika andavanandro noho ny rotoroto isan-karazany dia hita fa mitarika ny fiforonan'io aretina diabeta io ao amin'ny tenantsika rehetra ao amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ka tsy mifidy sarangan'olona, tsy mifidy na lehilahyna vehivavy, tsy mifidy taona loatra ny diabeta, ka ny famantarana azy aloha ihany no zava-dehibe izany amin'ny fitsaboana azy. Ny famantarana azy ao anatin'ireny fiteliana ireny koa dia manampy amin'ny fisoroana azy. Izay izany ny zavatra ampitaina voalohany. Averiko indray mandeha hoe ny fijerena tahan'ny siramamy isan-taona ho an'ny olona rehetra manomboka telopolo taona izany indrindra ho antsika malagasy dia ilaina isoroana ny diabeta sy isoroana an'ireo zavatra rehetra vokatry ny diabeta, satria raha ohatra ka voatily mialoha ny diabeta dia tsy hisy vokadratsiny iny izany satria ho voatsabo aloha. Ny faharoa dia ny fanentana anay atao amin'ny centre médical Maristela ny rehetra rehetra izay voan'ny diabeta mba tsy kely soroka hitsabo an'io aretina io. Izahay izany dia manamafy fa ny fomba fijerinay ny diabeta dia tsy izany toe-batana hoentina mandramaty izany fa aretina ohatra ny aretina rehetra io tsy fanjariny fiasan'ny vatana io dia afaka amboarina foana. Ny fitaovana nentinay nampiasaina ny tsaponany diabeta foana hatramin'izay dia ny spiruline izay ao anatin'ny sakafo no nazahoanay vokatra tsara nahasitrana diabeta be dia be. Dia raha izahay nahasitrana tamin'n'olona hafa dia tokony mahasitrana ihany koa amin'ny olona izay mbola ho avy amin'ny manaraka izany hitsabo an'izay diabeta izay. Dia mampirisika ny heri-po sy heri-tsaina anareo rehetrarehetra izay voan'ny diabeta ho izany mba hitsabo an'izy io tsy kely soroka fa hiezaka hanao ny fomba rehetrarehetra andresena azy, satria rehefa tsy maharesy azy dia resy ny dikan'izay. Izay resiny izay hotra ny vokadratsiny rehetrarehetra ireraka dia kely aina malemy ny saina dia be ny taova simba dia malaky osa ny dikan'izay osa dikany tsy afaka mamokatra dikany vo vesatra ho an'ny fianakaviana sy ny fiarahamonina dia fahavoazana ho an'ny fianakaviana sy ny firenena ny dikan'izay. Dia rehefa sitrana ihany koa nefany dia lasa mateza, lasa lava velona mamahatratra an'izany olona valopolo taona mbola matanjaka, mbola mahavita ny tokony ho vita an'izany na amin'ny zavatra atao ara-batana io na amin'ny torohevitra amin'ny traikefa isan-karazany. Ny traikefa moa no tena ilaina ny olona
efa nahita zavatra maro eto ambonin'ny tany zany a manomboka amin'ireny 50 taona ireny. Dia ao anatin'izay fitsaboana ny diabeta izay ihany koa no ilazako hoe ny dépense, ny fandaniana ao anatin'ny fitsaboana ny diabeta dia tsy mitangana mankaiza zany raha ohatra ka voatsabo aloha ilay izy. Fa matoa iny mitangana efa tara ny fitsaboana azy, efa nitarika fahasimbana maro ao anaty ao. Dia ny fahatelo farany a zava-dehibe ampitainay amin'ny rehetrarehetra mandritra n'ity kampagne na diabeta izay ataonay ato amin'ny centre médical Maristela ity dia ho andreo rehetra izay efa misy complication vokatry ny diabeta, izany hoe fahasimbany maso, fahasimbany rein, fahasimbany fo, fahasimbany lalandrany amin'ny cerveau, fahasimbany ratsam-batana. Tsy mila kivy rehefa misy an'ireny a fa mbola misy zavatra azo atao foana miaraka amin'ny fampiasana ny spirulina indrindraindrindra hitanay amin'ny traikefanay a anatsarana an'ireny taova simba ireny. Raha mbola mampiasa ny spirulina foana dia manaraka tsara ny fitsaboana izay atoro na dia misy aza ireny complication be diaibe ireny dia mahita vokatra foana, mahita résultat, mahita fiatsarany fahasalamana foana zany. Dia izay fahatsarany fahasalamana izay zany hoe fialany vesatra ao anaty izay, fialany fanaintainana ara-tsaina sy ara-batana izay a mba izay zany a no entina miaina mandritra ny fanterana fa tsy fijaliana mangirifiry eny lava eny na koa hoe dia efa hiandry fahafatesana, satria ny fahafatesana dia midika fahavoazana foana na ho an'le olona lasa zany na ho an'le laozana na ho an'ny fianakaviana na ho an'ny firenena. Tapitra volana mai zany ny campagne de lutte contre le diabète izay ataonay ato amin'ny centre médical Maristela. Fa ny fitsaboana ny diabète kosa ho andry rehetra rehetra izay voan'io aretin'io dia ny fisoroana ny diabeta kosa ho andry rehetrarehetra dia mitohy foana mandavataona mandavataona dia izahay a dia vonona hatrany mandritra ny taona mandavataona ifanometanana aminareo izay rehetra manolotra tanana anay a sy mangataka fanampiana aminay izany. Mariko eto ampamaranana fa ny faritanay ho indroa isan-taona ny campagne de lutte contre le diabète eto amin'ny centre médical Maristela dia ny volana mai manontolo zany a izay arahana fitiliana maimaim-poana sy fizahapahasalamana consultation maimaim-poana ny volana mai sy ny volana oktobra ray manontolo. Dia izay ny azo fampizarana anareo androany a dia manome fotoananareo a manaraka indray velomatoa.